Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Farmerata tsikana narakani tvmata.com masrajumata.com Tingena irusunjo nanasunini fifanarana natoteny amin'ny panorama ny 20 septambra lasa teo na ny convention du panorama ny anaovana olalana izany fifanarana izany ka ametrahana ny comité national amin'ny fampiavana pirenena na ny comité national de réconciliation anolotra projet d'ordonnance sy projet de décret amin'ny filoham-pirenena izy ireo arak'izany. Tsy azo hidividana ny fanatanterahana ny fampiavanam-pirenena araka ny nambaran'Andriamana Tsotabe. Fipetrakaky ny fianakaviambe iraisam-pirenena amin'ny famerenana ireo famatsim-bola izany araka ny fanazavany. Antoky ny fahombiazan'ny fampiavanam-pirenena nefa ny fanafana ireo gadra politika sy ny fampitiana ireo sesitany politika. Ny filoham-pirenena sika ankehitriny dia milaza fa hoe ekeny zany gnananganana ny fampiavanam-pirenena. Vovetivety izy teo a telandro de nilazan'io any amin'ny tribune amin'ny oeni amin'ny oia rehetrarehetra igny izy mikabaro de apiasika zany izy a agnapetraka ny soaingany asika malagasy manontolo zany dia mangataka ny filoham-pirenena io a mba amin'ny herinandro ambony dia asagana ny CNR ary rehefa vita itya do anefanayana filoham-pirenena izay volavolan-dalàna io dia mipetraka fanontaniana reo hoe ahoana gnahatonga ny olalàna ny filoham-pirenena no manao an'io lalàna zay no mahatonga anazy ordonnance ka dia eto zay a dia mangataka ny filoham-pirenena anangana aingana ny CNR nefa reha alohany nysanganana io a eto dia mangataka ny filoham-pirenena angalaka ny gadra manontolo na CFA io na Tanimora eto dia mangataka ny filoham-pirenena amenina ny exilé politika rehetrarehetra zay any ivelany fa vahoaka malagasy io a izay a mba ti petraka eto amin'ny taniny koa anisan'izany a ny filoham-pirenena teo a ny Marc Ravalomanana de ordonnance tsy maintsy mandehana amin'ny assemblée nationale io voatery ka tsy maintsy ratifiainy satria zava-dehibe ty ratifiainy moa re ratifiainy ny assemblée nationale izy aveo io ordonnance avoaka io ratifiaina zay fa agny satria maika manko ty satria raha vosy tafatsakatsika maika ty senera ty a tsisy ny vola fampiavanam-pirenena voalazany koa hoe anareo nga manahitana ny fatomaty eo nahitanga ny union européenne nahita ny regense comité soir tsisy vola eto a raha sasangasika ty sy agnome volana sy omenay vola anareo a raha tsy vita ifampiavanam-pirenena io vazaha ve gnagnaratra asikanzany izy ve gnanera asikanzany nefa sika dia tia fihavanany malagasy sy ny vazaha nampanao leçon sika nyfampiavanany de tokony hanapa-kevitra ny filoham-pirenena amenina ny exilé politika anangana CNR amin'ny semaine ambony.